Mira Radio. Manolotra ho anao. Tena nanao vava diso tafahoatra tamin'ny rafozako aho lesy tamin'ilay mamoaly iny. Tena noroadroako tao, nanaovako teny tsy voahevitra. Hitako ny alahelo mihitsy ingahy ray ny marain'ny andro. Fananarana re izao, anatranatra izao, sermon izao. Ohatran'ny nanenina ihany lesy nanao an'iny fihetsiko iny e. Nefa efa vita moa ka atao ahoana fa sy. Oh Letia, ray aman-dreny be ohatr'ireny ve lesy dia hanaovan'lah vava diso tafahoatra anah zany elah mamo mody hatrany zany aminy aloha tsy mety zany amin'ny maha ray aman-dreny an'iny. Za koa lesy diso mamy loatra tamin'ny revy koa anie l'ty natsiaka iny e. Diso bosaka loatra l'ty dia ohatran'ny lasa nitabataba be aho tonga tao an-trano. Mba eritrereto tsara ihany lesy fa ray aman-drenin'lah foana anie hoa iny e. Ary tsy ho verin'izay tsy ray aman-drenin'lah iny. Za aloha tena miteny an'lah fa mba hendry lesy a! Afaka ajanon'lah io revy io rehefa tsy mety amin'lah. Eny e, za lesy ohatran'ny eny e, tsy hanao ohatr'ireny intsony aminazy aho aloha e, fa ny revy mandeha ihany fa le hoe mitabataba amin'ny rafozana ohatr'ireny aloha tsy atao intsony fa sao dia miakatra tampoka eo ny tension ingarainiko e, zavatra hafa no mitrangako, zava-doza marina. Sady le rafozan'lah anie l'ty tena hitako hoe tsy kizikizitina ohatran'ny rafozan'olona hafa ireny fa Misy ny ela ity ny rafozana io tena tsy hita lahy mihitsy izay hanaovana azy fa tegategaina ohatry ny atody, pendelina mafy izy vaky, hoentin'ny lahy moramora, tsy haiko ny filaza azy. Eny e, izay maraina anie izy efa nomeko 5000 dia izy aloha izany tsy dia hoe masiaka be dia hoe ahoana e, fa na izany aza hita hoe efa hita hoe antitra ihany efa miakizitina e. Za koa moa ohatrany le mirana tsy eo lesy de ohatrany tena miasa saina be de ohatrany aleoko any amin'ny toaka sisa ny anariako dia nefa zavatra tsy tsapany zany za manazava azy an'izany de ohatrany tsy tsapany hoe mirana tsy eo anie no mahatonga mamo lava ohatran'io. Zao lesy no teneniko amin'lah, ho ety tsara fotsiny rafozan'lah, amin'izay mba faly mantsy mirana rehefa tonga avy any izy hoe tena nilamina nareo mianaka, elah Nanaja tsara an rafozanlah nataonlah daholo ze mety fa raha zany zavatra teneninlah zany ne lty ny an'ny vadinlah sanatria tantarany rafozanlah any sahirana amzany elah mety ho rava ambany tokantranon'ny lisany ary fa tsy haiko aloha e! Eny e! Efa olon-dehibe ihany elah. Misaotra an'lah ihany lesy aloha mba mameme soso-kevitra ohatran'izany mananananatra fa tena namana tokoa elah fa tsy atao intsony lesy izany ohatran'ireny e! Hoe mamo dia mitabataba dia aleo mamo dia mitsaitsaika dia matory. Tsy izay? Tsara lesy rehefa tonga saina ohatr'izay ialahy. Dada! Dada ô! Ahoana anaka? Mbola nisaika kely tao amin'ny douche anaka fa miala tsiny be dia be a! Aay, saika mba misy resaka kely ho ataoko amin'i Dada raha ohatra hoe azoazon'i Dada. Eny e, resaka tsy dia hoe anona fa mba izao mba hihaonantsika mianaka dia saika mba hiresaka kely amin'i Dada aho raha tsy dia maika Dada. Sambasamba ny zanako lahy mba tsy namofompofona androany e! Zay mihitsy ny iriko amse zay. Efa niova Lehilahy ohatr'izao ve ry se dia ho hivalona avy ohatr'ireny foana isan-kariva? Efa tonga saina aho Eto ary ny sakse anaka, eto ny resakse ary. Eny dada, hitan'i dada moa fa lasa le mpanao zaridaina. Tsisy namana intsony tsika, tsisy intsony ny zaridaina, jereo raha tsy tena maina mihitsy ny voninkazo, tsisy mpanondraka. Dia asa raha mba hoe mba ho vitan'i dada mba mikojakoja an'ireo zaridaina ireo na ohatr'izany e. Mba mikarakara ny zaridainantsika izany fa tena raha i Mirana no tonga amin'izao dia hita hoe tena maty daholo ilay voninkazo. Niala ilay mpanao zaridaina. Dia asa dada raha mba mahavita mikarakara an'ireo na ohatr'izay. Hita eo ihany izay atao an'i dada e. Ao fa ezahako ihany anaka. Za ange ato an-trano ihany e. Ao fa ezahako ihany tsy maninona. Eny e, misaotra an'i dada aloha amin'izay. Dia raha mahavita fa vitan'i dada ihany moa izany ny zaridaina dia miditra kely ato amin'ny trano tsika. Hatramin'izay naha tsy teo amin'ny mirana izay dia hita hoe mikorotana mihitsy ny tranontsika. Dia mba rehefa eo ihany dada dia mba mandamindamina trano, ny trano mba mila borosiana, rindrina ireny mba fafafafana misy faroratra ohatran'izany, nosorana savoka rehefa mba mipetrapetraka eo ihany e. Mba manatanjatanja-tena Dada. Eny e, ezahako aloha izany anaka fa le anona angamba ry se mety tsy lasa, io mba angatahako amin'se. Le miborosy trano tena tsy vitako tsony e. Zany ve? Fa le manosotra savoka zany ezahako ihany an, de le mamafa an, de le mandamindamina, fa le miborosy trano ry se tena tsy mety a. Eny e, sy raha ohatra hoe tsy vitan'i Dada le miborosy an'le trano de azo ajanona ka. Zany hoe eo amin'ny lafiny lamba maloto indray zao no tena olana. Raha ohatra hoe tsy mahavita an'ilay miborosy trano dada dia mba rodraofiny ireny lamba maloto miparitaka ireny dia mba sasasasana dia mba pasohana. Pataloha ato jere raha tsy tena tsy tsy lobaka tsy mipasoka intsony tsy mandeha miasa tsy manao lobaka mipasoka intsony e. Sa ahoana? Fa nankaiza Ravao ry sia? Fa le nahavitako sasa lamba zany kosa e. Ravao hatramin'ilay namparary an-janany iny dia tsy tonga intsony. Dia lasa misavovona be ilay lamba maloto. Za miasa tsy araka intsony le izy, dada mba mipetrapetraka ihany dia rehefa mba vita ny zaridaina dia borosy trano zany najanona dia mba any amin'ny sasa lamba indray zany dada mifatratra aloha. Dia asa fa tsy haiko fa dia mba soso-kevitra, mba fiarahantsika mianaka ato e. Mba mifandamindamin-draharaha fa nga hita fa tokantranon-daka. Eny ezahako daholo izany e. Misaotra an'i dada aloha fa efa mba misy ezaka be mihitsy izany dada fa eo amin'le hoe Tena problème zao jereo anie le vilany sy le anona tsy lasa mainty be dada mainty be tsy voakoso tamin'ny mirana teo a vita ny madio sy mangirana daholo ny vilia sy ny vilany sy ny ny WC zany rangaha madio a ny dosy a tena miaiky an'iny vehivavy iny miaiky an'iny zanakao iny a tena fa raha ohatra hoe vitan'i dada dia mba karakaraina kely ireny Iny aloha mba azoazon'olo lehilahy mino tsia. Ao fa ataoko e. Inona moa izany fa tsy dia efa tsara kosa izany, milamina daholo ny retraretra ka. Asa raha ohatra hoe mahavita mahandro sakafo sy dada dia aleo mba mahandro sakafo amin'izay rangaha fa tia mihinana amin'ny hotely lavitra tena tsy mahakarary vavony anie dada e. Zay mihitsy no tena lazaiko amin'se izay hahandro sakafo izay ka. Mahafinaritra mihitsy izany. Hay! Dia mba mahandro sakafo izany dia mifonosina tsara ny hanina ko indraindray aho manko harivariva dia mba valoarana ny sakafo dia mba fonosina tsara amin'ny hanina eo dia mba mafana tsara. Fa ilay mihinana sakafo mangatsiaka rangahy tena vao mihamany aleo ary miditra hotely ihany raha vao sakafo mangatsiaka no vatanako ato. Za zany tena malahelo amin'i Mirana. Zany tamin'izy teo vitany daholo. Lamba retraretra, ny zaridaina, ny voninkazo, ny dosy, ny pasoka, tena zay hoa ny any tena tsy fozako hoe miaraka aminy eto. Fa tsika moa ty samy lehilahy dia efa tsy maintsy fandrindrana asa zany no ataoko. Zay dada fa ah, ty aloha misy 5000 araka ny fomba mahazatra ihany dia mbola any amin'ny hotely any aloha dada aloha zany ny androany e. Fa angamba mety manomboka rapitso any izay zavatra izay dia mametraka vola aho dia mahandro sakafo amin'izay dada. Zay a. Ie ndao ary e! Ndao tsia! Sady za koa any aho dia mbola hikomandy saribô iray kitapo izay dia rehefa ohatr'izay manko mba mihena ny fandaniantsika mianaka ato. Dia tsy zakako ilay izy fa raha ohatra manam-potoana dada dia dada no maka azy any dia mba lolohavina kely mankaty an-trano. Aleo tonga dia dada mihitsy e! Satria fantako aho fa tsy maintsy ho tratra hariva dia mba alao kely eo ilay saribô iray kitapo izay. Zakan'i dada tsara io. Dia natolotra norenesinao teo ary Vinanto Mandoza. Tantara nosoratan'i Solofo Narindra Ramanitrarivo. Novelomin'i Jean Claude Rico ary Pona. Tompon'andraikitra nanatontosa ary nandray feo, Solofo Narindra Ramanitrarivo. Vinanto Mandoza.